Tala tavo luani vulana uk top hatone vacham rupusi luani vaka farina tu klasi tu kubavi enua ayara bane ya noa tu ngaswa tala uk izau alfa balamba vawa izau amia vaka ni ya alfa balamba vawa miti ya anuiti satchian de tu ngafeti ni ABC zanui fe nu asifto na katuk tamiti anjuaniti ni feta la kesi ni ya unzapewa de miaraka manuche ni alfa balamba vawa tu izai ya e vacha mianada miti ya alna ici à Mirabanario, à Terminata. Mirabanario, un coup, attendant, nous avons parlé de la Isawa, Mirabatiki, et un coup, et tout cas, nous avons dit, il y a Panara, Kanye, BC, Zaika, Nanara Katan, dit, il y a Siftona, Isaïa, des Mirabombes. Mirabatiki, et ça, telo miana dayan kuzi miara manulchan fampala lambo vom zowar laizo miaraba ni piara miasa recha sini flutale generali yetoni vni urnasa IBC. Kareta watika efa chama na dai to mni plato yankyu antek na yankyu miaraba wani afluta le generali ni vunjina IBC amni ti ya chapaka fisi panarak ane tu kachan. Ave chana halu de miana na wa ire tulwa ten bava wa ire tu. Avec un nombre de faits, nous siftons à 4 candidats, nous faisons la fête signée un jabot ni ABC. Fenu siftona yantuni fampalamba vao ni ABC News siftona nizarana nafalina nizarapire nina simba vao samyafa tamti kiaivalapa chama ndine iti fankalazana iti ni tapan voduane mni fampalamba vao amiti aniwiti amsabudzoku sanfeti miaraka mti kia panka fipien sibdir ni ABC yaraka ifeti sik ene mni vila raftara mburui ambuibawa. Amin'ny lafiny sosialy manambana ny anao etsika mafy kokoa ivelany toeram-pianarana ireo mpianatra eny amin'ny oniversite Antananarivo monina eny amin'ny cité Ankatso araka ny fanambarana nataon'izy ireo androany tsy nisy nanona ny antso fitadiavana vaholana amin'ny fahatapahana herinaratra nataon'izy ireo tamin'ny herinandro lasa teo ka antony izao firosoana amin'ny fitakiana lalindalina kokoa izao. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena nivoaka omaliny andinindininy volavola tenim-bolam-panjakana ny Rosia hita tamin'izany fa nampiakarina hatrany amin'ny 30% ny volana tokana ho an'ireo miaramila ahafahana manohy ny ady ny antoerana zany fanazavana tsy maintsy ny rosoana kosa izany na misy akony ara-toekarena ary zany ny fanazavana. Izay ny lohatenim-baovao fa manasanao iaraka aminay ao anatin'ny antsipiriany. Araka ny fa natsidika tao anatin'ny lohatenim-baovao teo moa izany dia feno sivy taona katroka androany ny nitsanganany ny fahitalavitra IBC TV sy ny IBC Radio 90 FM izany, izany hoe voalohan'ny volana oktobra 5 amby 20 sy 5 amby 20 sy 2 arivo sy amin'izao voalohan'ny volana oktobra 4 amby 20 sy 2 arivo izao mpanaraka fandaharana mpamakafaka sy mpakafy eo ihany koa tompona andraiky mpanjakana ambony dia samy nitondra ny firarintsoa tamin'nyity nahatratrarina ny fahasivy taona ity amin'izao fotoana izao ny atratrari ny fahafolo taona mitsengeringerina any amin'ny hoavy moa ny tanjona hoy izy ireo araka ity fanadidiana ity ara ohatra. Mankalaza ny fahasivy taona ny androany ny fahitalavitra sy ny onjapeo IBC fisaorana sy fankasitrahana no atolotra ireo mpiara-miasa rehetra ireo mpanaraka sy mpiaino ary mpankafy raha nitondra ny teniny ho an'izay nahazahoana ny sivy taona izay ny filohan'ny antoko ARB Robelonahandry io maraina io ifampizarany soa sy ny tsara hatrany ane isika ho an'ny taona maro mifandimby hoy hatranyny afatra avy aminy. Dingana maro no efa nylalovan'ny IBC tao anatin'ny sivy taona izay ary efa eo ampanomanina sahady ihany koa ny fahafolo taonany IBC. Isan'ireo tena manoana mpankafy akaiky ny fahitalavitra IBC ny olom-pirenena koa arabaina ihany koa ao anatin'izany sivy taona izany. Aiza aniversaire IBC, mahafinaritra be daholo ny fandaharanareo an, izay manaraka foana dia mirary soa be da be dia hotratrany taona tsingeringerina amin'ny heritaona indray. Ie, faly miarabany IBC nahatratrany fahasivy taonany dia ny fandiriana dia mba haritra ny hainao manjery izay andisan'ny ankafizinay an. Dia mba
mba hotratra ny taranaka faramandimby dia mirary sofona dia mba hitombatra ny atrano dia fahaizana manome fafampoany fakafi dia maniry anareo mba ho fahita lavitra misongadiny indrindra Madagasikara izaho dia anisan'ny mpakafi manokana mahafinaritra be daholo ny fandaharana misy eo aminareo a satria sady fanabeazana no mampiala voly izany e mpavaka ho anareo mba vita ny tena asa iatsoroanareo amin'ny fitezana ny vahoaka sy ny fampitana ny vaovao tena misy marina ny sivitaona moa raha olombelona dia mbola ohatrany hoe tantanana fa nefany a ny ABC hita fa tena efa mivoatra indrindraindrindra eo amin'ny resaka hoe fanabeazana sy ny ara-pinoana dia tena hitantaratra izay a ho an'ny afa nitondra fotoana mamy indrindra teo amin'ny tontolo ny fandrarana ny fahitalavitra ABC mitohy hatrany nefa ny fiara-miasa ho ny fanazavana ia nisy tokoa aloha zavatra nanamarika nafinaritra foana niaraka tamin'ny ABC hatramin'izay a ny kalitao a sy ny fandraisana ny ekipa rehetra koa nafinaritra be daholo tena hoe nafinaritra andetin'izay fotoana hatramin'izao moa zany dia izay ngamba ny zavatra hitako hoe tena nanamarika be loatra tamin'iny resaka incassable iny a tena hoe zava-dehibe teo amin'ny fiainana moa ireny sady zava-dehibe teo amin'ny fiainan'ny hafa ihany koa izay angambany dia toy foana ny fiara-miasa mbola vonona nomena masoandro foana ny tenanay moa izany a amin'ny fotoana rehetra izany a dia miraroso ny ekipa rehetrarehetra indrindra fa ny talet jeneraly a izay filoham-panorona ny ABC a dia malehova malasana mitondra ny teniny fisaorana sy firarintso hoan'ny tsingeritaona fahasivy izay ihany koa na ny mpikambana atao amin'ny governemanta sasany sy ireo mpanao politika avy amin'ny antoko samihafa saha maneho hevitra eto amin'ny fahitalavitra ABC dia misy ny fitsarana tsy mpiara-miasa rehetra aminy a mirary soa an'ny fahitalavitra ABC a ary mirary soa anareo mpanao gazety a mba hiara-asa mandrakariva amin'ny sokajon'olona rehetra eto amin'ny firenena na mpitondra fanjakana na fiarahamonim-pirenena na voaka malagasy a ary ny vaovao marina hatrany a noka ambara mba irahantsika mampandrosana ity firenena ity dia mirary soa ny mpiara-miasa rehetra satria ny hainao manjery ohatra ny tony a dia manampy a ny vahoaka malagasy eo amin'ny fahazahoana vaovao zany a maro lafy satria zany ABC zany raha ny fahalalako azy a dia fahita lavitra zay mandala ny demokrasia satria saika voaasa ao daholy a indrindra amin'ireny fandaharana manokana ireny amin'ny lafi ny politika indrindraindrindra ireo olona mpanao politika avy amin'ny antoko a maro samihafa ny sampana mpamonjivina sy ny mpanao gazety moa dia anisan'ny miara-miasa akaiky a satria rehefa misy ny intervention zay ataonsny sampana mpamonjivina dia tsy maintsy eo an-trany izy ireo a dia mamoaka ny vaovao a eo moa izany vaovao marina misy ankondra indray ny mamely fantsifantsy kely fa tsy maniny izany a fa hoentina anatsarana ny asa dia entina misy ihany koa ny ady hevitra fa entina anatsarana ny fomba fiasa daholo izany a dia miraro soa trano azy ireo mba hitohy amin'ny fanabeazana ny vahoaka sy amin'ny fampialana voly ihany koa satria misy andreo fandarana samihafa izay vokarinareo a isan'ny be mpanaraka ihany koa izy ireny isan'ny ankafiziko manokana zao amin'ny ABC a ny fandaharana mena masoandro ny fisin'ny resadresaka ny adihevitra ny tolotra maro samihafa ihany koa izay atolotry ny ireo mpiaramombona antoka aminareo a isa mahafinaritra mahafinaritra ny fampalalam-baovao a satria tena maro lafi be ny vaovao izay fampizarana ao anatin'izany ary hita hoe tsy mitanila dia manararoatra ny fankasitrana ihany koa satria ny ABC dia manome sehatra ny tanora indrindra ny tanora misehatra eo amin'ny lafin'ny politika tahaka anay dia mirary soa e dia ho lasa lavitra amin'ny asa sahana sy ny adidy aman'andraikitra eto amin'ny firenena isaky ny miona amin'ny ABC ohatra zao dia te hirary ny aela velona ny ABC satria isaky ny miresaka ohatra zao tsika dia manampy ah koa ilay izy mandamina sy ohatra manosika bebe kokoa ny hoe zao ndray izany no omena ny mpijery a dia zay fandraisany azy ihany moa na ho tsara na ho ratsy a fa manosika ny tena izy ohatra amin'ny matomatotra kopofony zay ny
ka ny fianjera rehetra izy dia tongava soa ny fahafolo taona ary mba hivadika tambafy sy sedra mampatanjaka ho an'ny ABC ny tao aloha tao. Ny fanatsarana foana angamba ny azo tohizana dia ny fanomezana sehatra bebe kokoa ny tanora mba aliana ny tanora antsika iain'ny vaovao indrindrindrindra, hanana an'izay ihany koa hoe fitiavana mamakafaka ny zava-misy eto amin'ny fiainam-pirenena mba tsisiany izay hoe désengagement izay eo amin'ny tanora, fa indrindra ihany koa hoe hanantona bebe kokoa ny tanora ianareo rehefa mitrandraka vaovao mba hahafahan'izy ireo ihany koa maneho hevitra na mpanao politika na tsy mpanao politika fa amin'ny lafiny maro samihafa mba hatonga andreo tanora antsika ireo a ho mpandray anjara feno ao anatin'izay raharaham-pirenena izay. Nisy androany ny fizarana ny mamy niarahana tamin'ny filoha mpanorina ny fahitalavitra sy ny onjam-peo IBC sy ireo mpiasa rehetra mandrafitra izany. Isany andrekinana eto anivon'ny fahitalavitra moa izany ny eto anivon'ny sampana fampalalam-baovao na ny IBC News amin'ny ankapobeny dia ny fanabeazana sy ny fiarovana ny tompontsonyny vahoaka na amin'ny lafiny politika io na ny toekarena na ny sosialy mirona makany amin'ny ankapobeny ny foronan-kevitra amin'ny fanadidiana samihafa sy ny itondrana ny eto anivon'ny sampana fampalalam-baovao na ilay antsoina hoe ligne editoriale. Izany moa dia toromarika sy fotompisainana ihany koa izay iombonana amin'ny filoham-panorona ny filoham-panorona ny orinasa Robelina Andrimaso sehatra avokoa eto anivon'ny sampana fampalalam-baovao na ny ankolafy sy ny foronan-kevitra maro ao anatin'ny fikolokoloana ny demokrasia eto amin'ny firenena. Andao rahantsika indray a ny andinindiny sy ny tsara ho fantatra mandidina izay fikirakirana ny fampalalam-baovao eto anivon'ny IBC izay. IBC News sy fotoana isan'ireo solotena mpiarabelona olom-pirenena miatrika isan'andro ny olana sy ny zava-misy eto Madagasikara ny fiarahamonim-pirenena. Napetraky ny mpanao gazeto mpiara-miasa akaiky izy ireo amin'izany tao anatin'ny karo-baovao fanamarinam-baovao izay iantsoroana isan'andro. Isan'izany ny vaovao manahirana saropady izay mety manohitoina tombontsoa manokana amin'ny sokajin'olona sasany. Fanaovan'ny relais na hoe fanohizana ireo karazana interpellation na plaidoyer izay avy amin'ny firaisamonim-pirenena na ny société civile, tsy amin'ny resaka fifidianana ihany io fa amin'ny lafindrehetra rehetra rehefa misy zavatra anaovanay fanairana an'ireo mpitondra iseho sokajiny izany a dia manakaiky anay koa ny IBC izany a amin'ny fotoana iny. Ny ankoatr'izay koa nisan'ny lafiny tsara izay porosianay hatrany ny anoizan'ny IBC azy a ilay a ny fitrandrahana vaovao maro lafy ary indrindrandrindra koa aloha hoe fiazahana manaraka ny toetrandro sy ny teknôlôjia kehitriny a anisan'ny milain'ny mpanaraka nyfandarana IBC ireny a ny fanamarona ny fandarana isan-karazany ireny a dia aporosianay ny hoe tsy emitra amin'izay efa ezaka tsara nataon'izay a ny IBC. Isan'ny manahirana amin'ny asa fanaovan-gazety saingy ianao izany ekipa eto amin'ny ABC News atrehana sy hoarana ny fiheverana diso toy ny hoe natao hamalifaly na hanomezana sehatra fironan-kevitra maketsy na fironana politika makeroa ny fikirakirana vaovao. Noho izany manokatra varavarana ho an'ny fironana politika rehetra ny ABC isan'izany ny mpanohana ny fitondram-panjakana. Ny asana hainao manjery a dia mitaiza taiza ny vahoaka, mampafantatra, mampalala ny vahoaka ny vaovao ary anisan'ny manao an'izay andraikitra izay ianareo. Anisan'ny manasongadina ihany koa ny vaovao anareo dia ny hitako hoe ny investigation, ny analyse ataonareo izany a pertinente ary anisan'ny miheno an'io na zahay eto amin'ny fitondrana dia miheno ny IBC maka leso na zahay a amin'ny vaovao izay alefanareo. Ny tsikera izay tsikera objectif fa tsy hoe tsikera bêtement kory dia toizo fa izay ny ilainanareo eto amin'ny firenena izany. Nezaka hatrany manasongadina ny fanehokevitra maro lafy ny ABC News tao anatin'ny sy fotoana ny fanesy izay fanambokoavana izany indrindra ny olom-pirenena sy ny mpanao politika azaka ny fahasamihafan'ny hevitra sy ny adihevitra demokratika. Nao ezaka izy a nampafantatra ny vahoaka ny tena hoe vaovao marina ary fankasana olona tolotro voalohany amin'ny ABC amin'izany zavatra izany ary mitsodrano amin'ny ABC aleo lasana amin'ny taona maro fandimby satria tsy mora ny asan'ny mpanao gazety indrindra manoloana ny
zava-misy ankehitriny iara-mahita ny zavatra sedra nahazo any ABC a nefa mbola mijoro a ary mika mampirisika anareo ao amin'ny ABC amin'ny andriam-batoa filotany jeneraly sy ny ekipa miara-miasa aminy a mampirisika anareo a hijoro ary hitazo mandrakariva azay tarigetra tazonareo zay. Ankoatra ny mpisehatra politika ezaka manokana ataon'ny mpanao gazety ny ABC News ihany koa ny manantona sy manontany ireo teknisianina sy manam-pahaizana isan-tsehatra voakasiky ny vaovao iray misongadina nanamarika ny vanim-potoana na ara-politika na ara-toekarena ny raharaha mikasika ny kolokolo ohatra ny fanondranana harem-pirenena izay vaovao mikasika ny volam-panjakana ireo tranga mpiaramonina samihafa hatramin'ireo raharaha mahavoasaringotra ain'olona sy ny raharaha mpitsarana samihafa. Ary ny tena irariana moa zany dia ny hoe fanaovan-gazety fitrandrana vaovao a tsy mitanila ary misy ny famakafakana lalina ny eo amin'izay fanaovan-gazety zay satria izay no andrasan'ny ny olom-pirenena amin'ny mpanao gazety rehetra sy amintsika rehetrarehetra izay manana andraikitra hoe mba azo vaovao marina tsy mitanila ary indrindraindrindra mba misy a famakafakana zay a zava-dehibe le famakafakana fa ny vaovao manko tsy azo hoe atsipy fotsiny ny vaovao satria mety ho samihafa ny fandraisan'ny olona aniny raha atsipy fotsiny fa tokony misy famakafakana ara-teknika ary tsindriko tsara aloha hoe ara-teknika zay satria zava-dehibe zay a ary anjarantsika nanareo mpanao gazety na izahay mpahailalàna amin'ny maha-teknisianina antsika any amin'ny sehatra misy atsika tsirairay avy a no tokony hamakafaka ara-teknika zay a. Lalatsaina hifitoran'ny fikirakirana vaovao eto amin'ny ABC News ary mifamatotra amin'ny adihevitra rehetra mikasika ny vaovao trandrahana isan'andro ny lafiny fanabeazana lehibe indrindra amin'izany ny fifampitezana eny anivon'ny fiarahamonina mikasika ny mahasoa fanatsarana toetsaina ny fahasarotam-piaro ny tombontsoa iombonana dia ny famakafakana anisan'ny tena zava-dehibe satria tena ilaina le hevitry ny olona ary rehefa afaka maneho hevitra ny olona dia misy fiatraikany eo amin'ny fiarahamonina ary zay fiatraikany eo amin'ny fiarahamonina zay matetika dia tokony mitondra amin'ny lafiny tsara satria hoe lafiny ratsy rehefa ny fanday fahasapeo a na ny fahita lavitra ny tsy manao famakafakana ny hevitry ny olona dia tsy ho lasa lavitra mihitsy ilay firenena. Ary anisany tena zava-dehibe mihitsy ny fahitako an'izay zavatra hoe amin'ireny sehitra ireny ny tena tokony hisy ny fahalalahana ahafahan'ny olona miteny a ahafahan'ny olona manevitra. Ankehitriny mpanao gazety mpikaro vaovao efatra mianadà sy mpanao gazety teknisianina dimy mianadà no mandrafitra ny departementa ny fampahalalam-baovao eto amin'ny ABC News. Tompony andraikitra mitantana izany ny toy andahatsoratra Franciara Kotomanga. Mpanao gazety maro miara-miasa amin'ny ainao manjery eto an-toerana sy ny anivon'ny andrim-panjakana samihafa ary efa any ivelan'ny Madagasikara no niofana sy ny anandra raha hateto anivon'ny orinasa ABC. Asa fanaovan-gazety no resaka nisy ihany koa ny fanehoan-kevitra moa izany nety ny teo anivon'ny ho lavitra tamin'n'ity androany ity makasika indrindra izay tsingeritaona fahasivy ny ABC izay. Ankoatra izay ny firaritsony meny ny avy amin'ny filohan'ny olafitry ny mpanao gazety tamin'n'ity androany ity dia nanamarika ihany koa ny filohan'ny olafitra makasika ny fampahalalam-baovao eto amin'ny ABC izay fototra lalina amin'ny fanadihadiana. Eny ary dia faly miaraba ny ABC a tratra izao fahasivy fotoana anareo izao dia mirary soa indrindra ny mpanorona ny orinasa sy anareo mpiara-miasa rehetra miaraka maniodina izany orinasa izany ny mpanao gazety indrindra ihany koa ao anatiny ABC dia mirary soa tratra ny taona marobe mifanjimby. Ny ABC ny afantarana azy dia izy no fahita lavitra voalohany a mivoy an'izany hoe asa fanaovan-gazety manatsikafina na première chaîne d'investigation moa amin'ny teny frantsay dia mirary soa indrindra amafiso ny fahaizamanao anareo ao anatin'izay hoe fitrandrahana sy fanaovana fanadihadiana lalina izay mba tena hoe ho amin'ny tombontsoam-bahoaka mba ho asa fanaovan-gazety manatsikafina mba ilazany zavatra miafina ho amin'ny fampandrosoana sy ho amin'ny fikendrena ny tombontsoam-bahoaka. Manana mpitantana mahay anareo hoe ao amin'ny asa fanaovan-gazety matoky azy ireo ny amin'ny fifehezana ny etika sy ny deontologia izay moa ny asan'ny ho lavitry ny mpanao gazety eto Madagasikara izy no miantoka
garant ny etika sy ny déontologie na ny malinasa sy ny tandro asiny ny asa fanaovan-gazety dia lalàna ny antsika le loi 2020-006 iny iny no baibolintsika zany amin'ny asa fanaovan-gazety dia aza mivoana amin'iny ianareo a eo ihany koa ny hoe fiseraserana amin'ireo mpanao gazety namana rehetra ny amin'ny fangalana traikefa ny amin'ny fifampizarana ihany koa ho amin'izay hoe fanatsarana ny tontolon'ny asa izay fa stila samy manana ny azy fa ny antsika sy ny deontologie dia iraisana foana ny amin'ny hoe fanaovanareo coupement a ny amin'ny hoe tsy fanaovana vaovao diso sy fanelezana vaovao diso a tsy amin'izany mihitsy tsika mpanao gazety. Ao anatin'izay fankalazana sy fanamarihana ny fahasivitaonan'ny ABC izay moa dia hisy ny ifety izay arahana amin'ny mpankafy ny sabotsy fa dimy ny volana oktobra ho avy izao. Eny amin'ny Vilar, Avitsara, Amboroy, Ambobao no anatanterahantsika izay fety izay arahana aminareo mpankafy araka ireo voalaza teo aloha ireo a. Ho fentanteraka ny fandaharam-potoana amin'io fahadimin'ny volana oktobra io andaorantsika ny Antsipiany. Efa ao anatin'ny fikarakarana sy fanomanana tanteraka amin'ny fiatrehana ny fankalazana ny fahasivitaonan'ny IBC sy ny ekipa rehetra amin'izao fotoana izao. Telo andro milohan'ny fotoana ny andrasan'ny maro sy ireo mpankafy efa vonona andray izany ny rehetra ao amin'ny Vilara, Avitsara, Amboaroy, Ambohibao ny sabotsy izao. Piknika goavana ny tanterahana, isy tsakitsaky sy sakafo masaka ihany koa azo jifaina eny an-toerana, lalao maro isan-karazany azahoana loka marobe no anamariana ihany koa izany fotoana izany. Afahana mifankahita sy maka sary ny ekipa ny IBC ihany koa izany fotoana izany. Fotoana iarahany rehetra mandihy sy mihira ao anatin'ny fety ihany koa ny sabotsy sy dimy oktobra ho avy io. Isy noho izany ny mova fanatanjahantena sy dimy miaraka amin'ny coach avy amin'ny LDF antapany maraina miaraka amin'ny DJ Mandresy, Skies, Trota. Fampisehoana goavana kosa ny tolakandro iarahana amin'ny Rija Well John, Liva sy Nirina, Tarika Iasina, Tarika Lay, Rosen Paradis, Proselie ary Farakely. Akoatra ireo ny fiarahana amin'ny kitana fahiny anolotra fampisehoana amin'ny fotoana io. Ianao sisa no andrasana amin'ny sabotsy 5 oktobra ho avy izao eny amin'ny Vilara, Avitsara, Amboaroy, Ambohibao. Isy ny fiarahiombonana ho an'ny rehetra eny amin'ny meuble Tuimina Akorondrano moa ny fisoratana anarana amin'izany. Izay ny makasika n'izay hoe fahasivitaona ny IBC izay mbola maromaro ireo vaovao arahantsika ao anatin'ny tapany faharoa ny fampahalalam-baovao, isan'izany ny maresaka politika, ny lafiny sosialy sy ny tranga teny ankatso teny moa izany sy ny maresaka iraisam-pirenena, saingy mialohan'izay dia ho arahantsika toy izao ireto dokam-barotra ireto. Ny fahagoan'ny ABC News hiditra kokoa ao anatin'ny fiainam-pirenena sy ny vaovao mahakasika ny fifidianantsika atao anatin'ity fanadidiana manaraka ity. Ny tarika adevitra maro samihafa amin'ny fomba fanaovana politika eto Madagasikara ny fifanderana izay vaky an-dampiazo misy eo anivon'ny vovonana firaisankina amin'izao fotoana izao. Maro be moa izany ireo mametra-panontaniana hoe izany sisa ity vovonana ity manoloana ireo karazana olana maro samihafa izay mitranga ao anatin'izany rehetra izany. Nisy ny fanazavana ny entin'ny mpamakafa kiraharam-pirenena izay tafaresaka taminay androany tao rahantsika ny antsipirihany vaovao ao anatin'ny rindratsary ny Doda Randrianjo. Tsy mitovy ny isan-tanànan'ireo antoko dimy mandrafitra ny firaisankina. Tranga maromaro no hitany mpanara-baovao fa manam-pirofo izany. Tompony teny farany mpitarika ny antoko dimy sy ny mpirosy teny. Rehefa tsy mifanaraka ireto farany dia mianjaanja eo ireo antoko hafa sy ny mpiara-dalana amin'izy ireo. Anaratsy very izany sisa hoy ny antoko hafa ny an'ity vovonana ity. Tsy mbola misy kandida avy amin'ny antoko dimy manan-kandida avy amin'ny mpirosy teny. Tsy nekeny ny antoko hafa na nampisiadevitra ka hoe ny sitona ny firotsahakofidiana. Ny any antoko hafa mijoro amin'ny heviny afaka mandrotsaka kandida na tsy amin'ny anaran'ny firaisankina aza dia ny timma sy ny prositeny. Ireo antoko hafa kosa dia mianjaanja sy tony tsy misy lanjany rehefa tsy mifanaraka amin'ireo antoko roa ireo ny fanapaha-keviny. Nisedra izany farany teo ny antoko HVM tany Majanga. Tsy niaro ity antoko ity marikaravalomanana rehefa nidrikina tsy nanaiky ny firotsahanofidiana ny prositeny. Efa niaran'izany ihany koa ny APM tany Manjakandriana sy tany Ikongo. Ho ampisehatra ara-politika hatrany amin'ny fananganana ity vovonana ity no efa tsikaritra ny olana. Zava-dehibe ny fahitako azy a le fiarahana nisy folo saraky ambe folo tamin'ny etsika fotsy tamin'le hoe kolektif
iny moa dia efa fantatra, efa fantatra dia ny meloha fa misy amin'izareo ireo a tena mitifitra toerana sy mitifitra seza fotsiny. Sasany tamin'ireo angia talohany ireny a dia efa mandefa foana hoe ho azontsika mora foana fa ohatra ny manga masaka ty toerany ity fa raha joelona manjary vao mainka ela eo raha ohatra tsika mbola hiady anamboatra lalam-pifidianana. Dia efa fantatra sady hoe iza no akaizy amin'io. Rehefa nitsangana le firaisankina zao a amotimotina tamin'ny toerany tao le collectif dia io fa mimbaribary le mimbaribary zany le tondrany le firaisankina le zavatra e. Ny amin'iny zany a vokatr' izany nanambara ity mpamakafaka raharaha-pirenena ity fa lasa resak'olona sy tsangan'olona no entina manangana vovonana tahaka ireny eto amintsika. Le mpanao politika le mihevitra azy ompitarika dia tokony mitaizantena aloha hoe aiza ho aiza ho mitantarantsika izao, manao ana amin'izay ny tantara zao fa tsy niteo ihany tsy maintsy iverina eo dia ny anaran'ny dada ihany no entina eto. Tsy ohatr'izay dia tokony hitaizantena le mpanao politika hoe mivoatra foany ity raharaha ty fa le hoe fitaizana n'le vahoaka jaonge tsy afaka hitaiza vahoaka amin'inona rehefa tsy mihevitra ny hoe tena mitondra fanovana atao tamin'ny firenena ity. Ohatra rehefa tsy mahapetraka mazava ianao hoe zao ny fanabeazana hitondrantsika azy eto amin'ny firenena raha amin'ny hevikitsika amin'ity atoko ity dia afaka mitaiza vahoaka amin'iny ianao hoe zao ny hitondrantsika ny oniversité eto amin'ny firenena sy mifanofanana, zao ny hitondrantsika amin'ny famoronana asy eto amin'ny firenena. Fa ianao tsy mahay anao atoko milaza an'izay, inona ny tezainny tarina eo ary mitokodina fotsiny aminy hoe leadership zany hoe izy le tompony atoko zany no leader ary fanindraindrana azy zany le fitezana ihany ko zay. Ka le hoe fitezana zany de zao na ianao a mifampitaiza le mpitarika atoko sy ny atoko sy ny mpikambanao amin'ny atoko amina fiatrehana tena fiainana amin'ny aindehibe ny firenena, na ka ohatra teo fanabeazana afaka maka ohatra koa ianao hoe ohatra hoe ny fandriampahalemana ohatra maninona moa ny fokon'olona ny tsy tezana ahay mikarakara ny fiarovan'ny tenany sy ny fifandraisany amin'ny gendarme amin'ny fiarovan-tenany salamin'izany. Le fitaizana zany a fitaizana amin'ny tena aperiny amin'ilay fiainan'ny firenena le sy ny aindehiben'ny firenena fa tsy blablabla ambony latavana dia tsisy tenenina fa tsy ny hoe leadership. Inona dikan'le hoe leadership dia hoe makatoava mpitarika point. Ny fisiny kajikajy sy fitiavatena ara-pôlitika ny fiheveran'ny mpanao politika sasany fa tompon'ny vola sy be mpanaraka mihoatra no ny hafa no nahavaky ny seanza tamin'izany fotoana izany. Teraka ny firaisankina rehefa nanapa-kevitra ny tima sy ny prositeny nanampy tamin'ny HVM sy ny tsaratafina ary ny APM hiditra ho anatin'ny fifidianana izay fihezin'ny TGV Herimara sy ny mpitondra. Tamin'izany no efa maro ny mpandinika raharaha-pirenena no nilaza fa ho tratra ny taingom-bozina fotsiny ireto antoko politika sasany reto. Efa tsinjonyireo kandida filoham-pirenena sasany izany tamin'izany fotoana ka natonga azy ireo nivondrona ho kolektifa ny Malagasy. Fanontaniany mpanara-baovao tamin'izany hoe iza no namadika an'iza tamin'nyireto teo anivon'ny kolektif de kandida ireto. Tamin'ny herinandro lasa nitondra ny valin'izany fanontaniana izany ny kandida ben'ny tanàna n'Antananarivo Tahina Razafinjoely. Aleo azavatsara fa raha nijoro ny kolektifa tamin'izany fotoana ankehitriny moa izany ho eto dia ny kolektifa dia olona nitazona ny teniny tamin'ny fampiresahana tamin'ny firaisankina, nataiza toerana na avaradrano ny resahantsika, na Tomasina resahantsika, tazona ny teninya izahay ary zay dia miteny an'izay hoe ny marina aleo marina foana, tsy izay no anontanianareo hoe nivadika, tsy izaho zao no tenenareo mivadika fa nitazona ny teny izahay tompoko ary mbola mamerina foana fa manohitra ny fahantrana. Tsy aivina fa mbola nisy ihany koa ny resaka momba ny fananganana vovonana vaovao firaisambe taoriny ny sarahany firaisankina sy ny kolektifa lalana. Tsy mbola tafajoro ofisialy izany izao mitranga izao ny tsy fifankahazona samihafa. Ny makasika ny olona ny jiro sarany kosa indray nitondra ny feony androany ny mpianatra katso manambana ny anao hoe tsika mafy kokoa ivelan'ny toeram-pianarana ireo ampianatra eny amin'ny oniversité n'Antananarivo monina eny amin'ny cité Ankatso ireo araka ny fanambarana izay nataon'izy ireo androany. Tsy nisy nanoana ny antso fitadiavana vaaolana amin'ny fahatapahana herinaratra nataon'izy ireo tamin'ny herinandro lasa teo ka antony irosoan'izy ireo amin'izao fitakiana lanidanina izao. Toratsika ny antso fanendidina nataon'ny Adjasiel Anjarafeno ity.
tsy nisy valy ny antso fitadiavana vahaolana tao anatiny 820 ora nataony ny mpianatra monina eny amin'ny cité Ankatso araka ny nambaran'izy ireo androany. Nampiomana izy ireo fa mafy ny hetsika, tsy nilaza toerana sy fotoana izy ireo raha nampafantatra izay hetsika izay androany. Nambarany kosa fa tsy ho ao amin'ny faritry ny sekoly intsony no anaovan'izy ireo hetsika. Izahay tompoko a dia efa nametraka ny 820 ora iny a mba hifampiresahany, kanefa tsy nisy ny ainy zay, ary ia mafy ny fitakinay a, ary itokona farak'izay mafy, farak'izay tratra ny herinay izay raha ohatra ka mbola tsisy iaino ihany aorinan'izao fotoana izao. Zay efa nihetsika izay tato anatin'ny ansainty, tsy ny valiany zareo a noho izany a anao hetsika mety hoe aparany zay fa tsy hanonina toerany zay fa aoka ho anaisa mirery le izy. Manamafy sofina izy mazava ho azy, matoa tsy tonga ny aino mihitsy farafaratsy ny mba ny aino ao anatin'le izy fa tena tsisy ny fifampiresahana sy nisy ny vaaolana ny hoetin'zareo. Tompony andraikitra ianareo amin'izay zavatra mety hoseho eo, zay tsy ampiomana ntsony ao anatin'le izy. Olana amin'ny fahatapahan'ny herinaratra ny fototra, farafakely no ray enina isan'andro no tapaka ny herinaratra eny amin'ny trano fonenan'ny mpianatra eny Ankatso araka ny nambaran'izy ireo. Adiny roa intelo anatin'ny ray andro, dia ary ao anatin'ny fotoana andrahoana sakafo mihitsy farafakeliny io a, anatin'ny fotoana andrahoana sakafo mihitsy toy ny hoe amin'ny efatra maraina mandra-patonga ny amin'ny sivy a, dia avy eo indray a amin'ny folofolo iny mandra-patonga ny amin'ny roaroa iny a, dia ny hariva indray a manombonomboka ataontsika hoe amin'ny efatra eo mandra-patongatonga ny amin'ny folofolo alina iny. Zany hoe tsy sakafo zany zay nitadiavan'le tsy haiko hoe izy ampanapaka an'io ao fa adresena any aminareo mahefa any le feo anay fa mijaly zay am'le izy. Tsy aivina fa tsy any Ankatso ihany no manan'olana amin'ny famatsiana herinaratra izay fa saika manerana na Antananarivo. Tsy fahampian'ny rano manodina milina no isika anaty vanim-potoany ahitany no antony hoy ny fanazavan'ny Jirama. Efa resaka izay olona ny famatsiana herinaratra izay isika misy noho ny fanazavana ny entiny ny filoan'ny repoblika. Omeny filohan'ny repoblika Omaly mila fandraisana andraikitra maika ity resaka herinaratra ity raha ny toromarikana atao nisan'ny mbana ihany koa ity fanolorana vaaolana mahakasika ny olana ny angovo sy ny asa Jirama ity Omaly raha ny vahiny tao amin'ny fahitalavim-pirenena ny afanjin'ny filohan'ny repoblika Andry Rajoelina. Fanadidiana mahakasika izay ity ny Mikaela Ramarola eo amin'ny sarin'ny Andry Arimanana. Zato tapitra isalitatra isan'andro ny tsy fahampian-drano eto Antananarivo renivohitra. Raha telonjato tapitra isalitatra isan'andro ny filan'ny tanàna. Malohana izany nanome toromarika ny Jirama ny filohan'ny repoblika mba hanamafy ny famatsiana ireo bonbonina manerana ny Antananarivo. Ankoatra izay ny fanaovana ireo karazana forage araka ny efa nampitaina tamin'ny filan-kevitry ny ministra. Ho an'ny herinaratra indray misy fiatraikany goavana amin'ireo tompom-pamokarana herinaratra indrindra any andekaleka ny fianan'ny rano amin'ny renirano amin'izao fotoana izao. Ho famahana ity olan'ny herinaratra ity tokony asa sy ampiasaina ireo milina mandeha amin'ny solika ao mandrisezy. Tsy maintsy misy ny vahaolana na dia ao anatin'ny fohezaka aza raha ny fanazavana. Tsy ampy izany ny famokarana herinaratra eto Antananarivo, dia ny zavatra apetrantsika izany a misy ny vahaolana ary ho apetraka ny vahaolana ary toromarika no ho apetraka amin'ny Jirama androany. Rehefa tsy ampihoatra an'io zany ny famokarana herinaratra dia tsy maintsy zany tsika mampiasa an'ilay groupe thermique, misy groupe ngeza be eto amintsika ao mandrisey zao zay turbine ngeza be izy io fa mandany solika tsy misy ohatrazany satria 40 000 litres ny mampandehan'izy io mandritra ny adiny efatra, zany hoe 200 millions d'ariary isan'andro raha odina adiny efatra fotsiny no ampiasaina amin'ioa centrale io. Ny Jirama moa zany tsy nety nandoa sady mety tsy nanana amin'ny fahafahana ihany koa hoe ny ampiodina an'izy io, zay ny natonga amin'ny fahatapahana teto amintsika. Dia tsika zany a hatramin'ny volana novembre hatramin'ny volana début décembre eo vo avy indray ny orana, dia zay indray zany vo hiverina amin'nylohany a ny famokarana herinaratra eto Antananarivo renivohitra. Dia mandra-piandra an'izay zany inona ny vahaolana ataoko a, dia toromarika no nomeko an'ny Jirama hoe ho fitsinjovana ny voaka malagasy a, ho fitsinjovana ny voaka Antananarivo a,
dia ho alefantsika izany ko turbine anankiroa zay mba tsy ampitapaka ny jiro a ary tsy tokony ho tapaka ntsony ny jiro aloha zany mba faraparatsiny amin'ilay fotoana zay ilaina ny tena jiro na période na pika manomboka amin'ny dimy arriva amin'ny dimy amin'ny enina amin'ny fito amin'ny valo amin'ny sivy mandra-patonga ny a amin'ny sivy alina na amin'ny dimy sasany mandra-patonga amin'ny sivy sasany alina zay zany ny aloha ny ezaka voalohany ho ataontsika fandaniana be zany fa ho fampitsinjovana dia tsy maintsy ataontsika izany zay akoatra ity resaka herinaratra ity isan'ny voaresaka manokana ihany koa ny makasika ny fambolem-bary nitondra tatitra makasika ny fiaraha-miasa amin'ny firenena sinoa ihany koa ny filohan'ny repoblika makasika izay fambolem-bary izay maro izy ny teknisianina ho avy eto amintsika miaraka amin'ireo fitaovana isan-karazany ahafahana manatsara izay tontolo ny fambolem-bary izay tsy maintsy ho tratra hoy izy ny fahaleovantena ara-tsakafo ny fanomboana sy ny fanatanterahana ireo vina ireo kosa no tena andrasan'ny vahoaka ao anatin'ny fotoana aingana noho ny olana efa niainana tao anatin'ny taona maro tsy fotoana ny fanambarana ireo vina fa mahana olana intsony nefa izao hoy ny fanohikevitra maro asa no ilaina raha ny fanazavana fanamboaran-dalana araka nefa natsidiky ny tompony andraikitra misana izany ka mity herinandro ity ny fanamboaran-dalana ho an'ny eto Antananarivo renivohitra marobe kosa ny fanehokevitra niteraka atao rin'izay fikitihana ny fotravitrasa izay nambaran'ny mpanao politika fa efa lasa fomba mahazatra sy nanazara ny malagasy ny fikitihana ireo asa samihafa rehefa akaiky ny fotoam-pividianana tahaka izao hankilany dia isan'ny mahatonga ny tetikasa ho peta-tokany koa ny fanapa-kevitra politika anatanterana ireo asa sy tetikasa tokony efa natao hatramin'izay raha ny fanehokevitra samihafa tarantsika ity fanedidiana nataony ny finaritra rakotomanana sy mampionona andrianjalala ity efa maro ny antsoantso tokony anamboarana tanteraka lalana amin'ny faritra samihafa eto Antananarivo efa misy amataonany izany saingy vonjy tavanandro fotsiny ihany izany hoy ny fanehokevitra ireo olom-pirenena nanomboka omaly nisy indray ny fanamboaran-dalana ary atomboka eny ampandrana izany niazakazaka manokana ny eto Antananarivo amin'izao raha ny fempotoana amin'ny faran'ny volana novambra no tsy maintsy ho fitaina izany niteraka resabe ny fotoana nanatanterahana izany maro no naneho hevitra fa manakaiky fifidianana dia io fa miazakazaka amin'ny famahana ny olana efa nitarainana antaonany maro ny tompony andraikitra eto Antananarivo izay tsy nahitana fanavaozana tanteraka ao anatin'ny taona maro ohatr'izay foana moa izany nisy teto amin'ny firenena rehefa akaiky fividianana ohatr'izao vo manovokovoka ny eo amin'ny fitondram-panjakana manamboatra lalana manamboatra nyzaozaozao mitokana etseroa nefa raha fandinina eto Antananarivo aloha izany izao a misy vola ihany izany tao amin'ny kommune fa maninona hatramin'izay tsy hitany fanamboaran-dalana rehefa akaiky fifidianana no vo manao fifidianana ny vo manao ny fanamboaran-dalana ny ao amin'ny kommune izany hoe tsy fahaizana mitantana izany a mahatonga zany zavatra rehetrehetra satria misy ihany la vola fa alefa mizavatra hafa izany dia rehefa akaiky ho fifidianana dia amboarina lalana dia hoe tena miasa ve ny ao amin'ny kommune ny fiheverana an'izay aloha izany izao dia hoe fakanao fonny fonny vahoaka Antananarivo indray satria efa nozarina an'izay mihitsy ny vahoaka malagasy rehetra rehefa akaiky fifidianana dia zarazaraina an'izao rehetrarehetra izao a isy mahatonga ny olana amin'ny fametrahana ireo tetikasa peta-toko hatramin'izay ihany koa ny fanapaha-kevitra politika raisina ka mahatonga fandanim-bolona fotsiny ihany hoy ny fanehokevitra hafa ny firenena malagasy izany raha ohatra ka mbola ohatra zao foana ny fomba fiasantsika dia tsy ho tafita mihitsy satria tsy mifanitsy amin'ny asa tokony ho ataony ny tsirairay ny mpanao gazety dia manao ny asa ny fanaovana gazety ny mpanatanteraka izany dia tokony manao ny asa ny mpanatanteraka ary ny mpanatanteraka ny fanaovan-dalana dia misy hoe rn route national sy route provincial route communal samy manana ny tompony andraikitra ny ireny fa ny manahirana eto amintsika dia ireny hitantsika ireny hoe ny ministera ny serasera no lasa manao pave eria sony rano dia izany izany mahatonga antsika tsy mety tafavoaka satria tsy mifanaraka amin'ny andraikitra raisiny no tanterahany ilay olona rehefa tonga eo amin'ilay toerana izy manahirana be tsy fandraisana ny hevitry ny teknisianna tsy ny fanapenana ny lalana ho ireo mponina no vaaolana fa ny fanavaozana tanteraka mihitsy miaraka amin'ny fametrahana ny lakandrano andehana ny rika rehefa fotoam-pahavaratra fanamboaran-dalana ety aminay aloha dia tena hita hoe afijeriko manokana tsy zarizary satria mahatonga ana amin'nyteny an'izay a
tamin'ny heritaona ohatra zao io lalana io namboarina de io izy io zay rahantsika mahita io ray zay. Faharoa, le rano be avy any ambony any efa raha voatra rehetrarehetra any midiny eto a de mitotona ny abe sarety any iny maharaka an'iny kanaly iny. Dikan'izay zany a mila teknisianna tsy ambony latabatra raha anao an'ity lalana ity. Efa ely zay no taraina mahakasika ny lalana satria zay zaho taxi moto a de na le moto raha simba foana na amortisira nefa ny lalana simba foana. Efa ela zany efa tamin'ny 2019 nefa simba io lalana io zany sao vao misy fanamboarana. Ia efa nisa mbola tipotso fa vao tsatsan'ny orana de tonga de toa de simba le izy zany hoe zavatra zara fa vita zany le izy mbola lala le lavaka ny tampenanjareo fa tsisy rehetrarehetra no amboarana. Misaotra betsaka amin'ny fanamboarana dalana misy ezaka atao nefa kosa alohan'ny anamboatsa lalana zany de jerena ihany aloha le canot d'évacuation satria io canot d'évacuation io a no manimba an'le lalana. En plus n'izay misy manao lavazy matetika ity raha tsapanareo ngomba ny aloha antsika io de misy mpanao lavazy de io no manimba an'la arabe. Akoatra ity lalana eto amin'ny route circulaire ity mbola maro ny lalana andrasana ny fanamboarana azy arahany eto Antananarivo renivohitra. Nambara moa fa toerana misy 20 no kitihana rany tatitra. Iverenantsika kely ny mahakasika ny resaka fifidianana resaka isika mahakasika ny zon'ny olom-pirenena tsirairay avy aneo ny safidiny ao anatiny ity fanadidiana manaraka ity. Mahakasika ny olona manana fahasembarana dia hevitry mbola tsy vita moa zany amin'izao fotoana izao ny zona izy ireo ahafahana maneho ny safidiny ao anatin'izay fifidianana izay satria mbola maro amin'izy ireo no tsy afaka misitraka izay zona izay raha ny fanairana nentiny teo anivony firaisamonim-pirenena tsy afaka mandray anjara feny izy ireo noho ny antony maro samihafa ny eo anivony firaisamonim-pirenena moa miantso hoe tokony hijerena ny fanavaozana ny lalàna mahakasika izay eo ihany koa ny fotodravitrasa izay ahafahan'izy ireo a manatanteraka izany zony andeha hifidy izany isy ny dinika sy ny fifanomezan-tanana manoloana ny ezaka tokony ho atao ahafahan'ny olona manana fahasembanana mandray anjara feno ao anatin'ny fifidianana. Andao raha ntsika ny fanampanazavana entiny avy eo anivony fiarahamonim-pirenena. Irena zany a ny amin'ny tsingerim-pifidianana ny kapiany zany hoe inona zavatra miseho mialohan'ny fifidianana inona zavatra miseho mandritra ny fifidianana ny araorinany fifidianana ka tsy ahafahany ireo olona manana fahasembanana tena mandray anjara feno amin'ny fifidianana. Ohatra ny hoe raha mijerintsika mialohan'ny fifidianana de tafiditra ao anatin'izay a ny fikirakirana ny lalàna isan-karazany jejerena ny lalàna eto Madagasikara ve manampy sa manelingelina amin'izay fandraisana anjara ny olona manana fahasembanana amin'ny fifidianana izay. De mbola mialoha ny fifidianana ihany koa ny mikasika ny fanisana ny isan'ny mpifidy sy ny fandroatana ny anaran'ny olona ao amin'ny listy ny mpifidy moa ve manamora ny fandraisana anjara ny olona manana fahasembanana izay sa tsy vadika amin'ny maresaka avy any ivelany isika any Rosia nampitomboina be ny tetibola an'ireo miaramila ao anatin'ny tetibola mpanjakana isan'ny resantsika ato anatin'ny maresaka iraisam-pirenena ihany koa izay ho arahantsika miaraka eo moa ny fanadidiana ny zava-misy an'ny Tailande. Olona maro no namony ainy vokatry ny famaizany fiara-pitatitra iray ary mbola fanadidiana ho arahantsika ao anatin'ny maresaka iraisam-pirenena ihany koa ny mahakasika ny fahasalamana ny Rwanda any mianakabe ny aretina izay antsoina hoe Marburg amin'izao fotoana izao any Rwanda any. Ndao raha ntsika miaraka ireo fanadiadiana rehetra ireo mitatitra ny maresaka iraisam-pirenena amin'izao fotoana izao. Fanohizana lefana tomboka hatramin'izay izay no tanjona ho an'ny Rosia. Nivoaka ao Malaraka izany ny atsipirihany ny volavolan-dalàna amin'ny feny tetibolam-panjakana taona 50 sy 20. Nahitana fiakaram-be ny tetibola natokana ho an'ireo miaramila izay tafiakatra hatrany amin'ny 30 isan-jato. Tsy maintsy mbola andalo manoloana ny parlementa nefa izany mialohan'ny ankatoavan'ny filoha rosiana azy. Nanambara ny filoha Vladimir Poutine fa fanamby efa napetraka amin'izay ho an'ny Ukraine dia tsy maintsy ho tratrarina. Amin'ny taona 50 sy 20 izany
manodidina ny 500 000 000 rubles na 100 000 000 euro ny tetipola vinavinaina ho ampiasaina amin'ny taona ho avy io. Tamin'ity 2020 ity, efa nampitomboina hatrany amin'ny 70 000 ny tetipola ho an'ny miaramila. Nanomboka tamin'ny 2020 saika navadika nahodana tany amin'ity ady ity ny pebola ka nahafahana na nafaingana ny fanamboarana manodidina ny fitaovana samihafa fa eo ihany koa ny fampidirana mpiasana riviny. Na eo aza nefa ny fiatraika an'izany amin'ny toekareny dia tsy maintsy ny rosoana rano ny fanazavana. Amin'izao manodidina ny 500 000 ny fiakarany vidim-piainana. Ny vola natokana ho an'ny fiarovana ny firenena kosa dia efa avoroeny amin'ny vola ampiasaina amin'ny politika ara-tsosialy. Tetibola natokana ho an'ny miaramila anatiny izay misahana ny polisy ireo sampandraraha manokana dia niakatra 3.3 milliards euro, 100 000 ny fandaniana isataona ny fanjakana rusy ireo. Tsy azo vinavinaina aloha hatreto ny fampianana ireo fandanim-bola ireo. Tamin'ny volana septambra teo no efa nanaosony ny didim-panjakana manome baikony ampiakarana manodidina ny 500 000 ny isan'ireo miaramila ny toerana ka hanome 1.5 tapitrisa. Amin'ny voalohany volana janoary kosa no maminavina ny ampiakatra ny hetra alaina amin'ny olom-pirenena sy ny orinasa. Fiara fitaterana iray no nirehitra tany amin'ny faritry Bangkok any Thailande androany. Nitatitra mpianatra sy mpampianatra izany, 8 ny mpianatra tao anatiny, nahitana ankizy mbola any amin'ny karabola miaraka tamin'ny mpianatra any amin'ny kolejy. Misy ahenina kosa ireo mpampianatra tsy mbola fantatra tsara ny isan'ireo namony ainy. Ny antony, misy ny maikila tao amin'n'ilay fiara. Nitatitra farany kosa dia hoe 15 no tsy hitapopoka, 9 no avotra soamatsara. Saika hanao voyage scolaire izy ireo izao niarandoza izao. Ora maromaro tatỳ aorian'ny loza, tonga ny mpamonjivoina noho ny fikaroana eo amin'ny manodidina sy tao anatin'ilay fiara niarambonina. Sarotra ny hamantarana ny vata mangatsiaka andro niarambonina noho ny famaizana ka manano sarotra ny asa fitadiavana azy ireo ary mety haharitra andro maromaro izany. Araka ny fampitam-baovao iray, noho ny fahavakisan'ny kodiaran'ilay fiara ka nahatonga azy nidona tamin'ny fefy no nitarika ny loza, tokony tamin'ny 2000 teo androany. Hoy ny mpamonjivoana tao amin'ny fahitalavitra iray. Manodidina ny 2 alina eo isataona ny olana namony ainy vokatry ny lozam-pifamoivoizana ao amin'ny lalan'ny Thailande na mahery ny 500 isan'andro, hoy ny OMS. Olona 20 indray izao no fantatra sy voamarina fa mitondra ity aretina ity any antoerana. Olona 9 ihany koa no efa maty. Mitovitovy amin'ny aretina COVID ihany ity aretina ity, azo avy amin'ny ramanavy mankany amin'ny olombelona ary mifindra amin'ny alalan'ny famokasoana. Ho an'ity volana septambra ity, maromaro trangana aretina no nisy nampafantatra tamin'ny distrika 30 tao Rwanda. Tranga 20 no voaray an-tanana ary misitraka ny fitsaboana sahazazy raha toa ka 20% kosa no efa olona nifanerasera sy nifampikasoka tamin'ireo olona ireo. Manamafy ny fandraisana fepetra ara-pahasalamana ny manam-pahefana ao an-toerana. Efa mandeha ihany koa ny fanadihadiany ny tena ny androany ity aretina ity. Ho fanamafisana ny fandraisana fepetra efa mandeha amin'izao fotoana izao, mitondra ny anjara birikiny amin'ny fanampiana manoloana ny ady amin'ity aretina ity ny avy eo anivon'ny OMS. Isan'izany ny fanampiana eo amin'ny lafin'ny fanafody sy ireo fitaovana ilaina amin'ny fitsaboana, ny anajanonana ny fiparitahan'ny aretina ny tanjona. Na eo kosa aza ny afisin'ny voalaza fa fitsaboana ara-panafody mety adina amin'ity aretina ity, tsy mbola misy hatreto ny vaksiny ara-panjakana fanefitry ny aretina. Manoloana izany indrindra na ny mety oromarika an'ireo sampandraharamisahana ny famolavolanina ny fanamboarana vaksiny aingana ny OMS. Tompoklasy Tompokovavy izay no namarana ny fampalam-baovao tamin'ity alina ity. Mankasitraka fenanao niaraka aminay hatramin'ny farany ary misaotra anao ihany koa niaraka aminay tao anatin'izay 5 taona izay ary mino izay fa mbola hiaraka hatrantsika ao anatin'ny 5 taona manaraka. Amin'ny sabotsy izao ny fety hiarahantsika eny amin'ny Vilar Avitsaramboroa eny Ambobao eny. Etio tamaranana moa izany dia tina manamafy izay fanentanana izay amin'ny sabotsy izao satria ny androany ny andro dia teto amin'ny fampalalam-baovao sy ato amin'ny orinasa fa ny sabotsy izao iarahantsika rehetrarehetra mihitsy izany hoe izay eto anivon'ny fahitalavitra sy tsika ihany koa izay mpankafy sy mpanaraka izany fahitalavitra izany.
Eny amin'ny Vilarafitsara, Vilarafitsara eny Amboroy Ambolobao eny no ahitantsika izay Vilarafitsara izay manomboka maraina, manomboka maraina mandrapariva ny andro isika dia ilanonana ao anatin'izany mpanakanto marobe no avy eny a ahitana ihany koa kilalao maro samihafa eny tongava maraina fa teritery ny toerana dia mety ho mifanesinesika kely isika amin'izay sabotsy izay 5 arivo ariary ny fidirana eny amin'ny Vilarafitsara eny Amboroy Ambolobao amin'ny sabotsy. Oavy izao ny fotoanantsika ao anatin'ny fanoizana izay fankalazana ny tsinieritaona fahasivy ny fahitalavitra sy ny onjam-peo IBC izay veloma tompo